fraîcheur de l'actualité dans le JT avec Naturo. Naturo, naturellement sec. Tennessee Reality, la qualité à petit prix. Ieto fanaka manara-penitra sy amin'ny endriny miavaka ao amin'ny tendance reality miaraka amin'ny logité. Extra propre? Sy manimba lamba mihitsy. Extra propre, tompony fahadiovana manolotra ho anao. Pietsara ny elobang. Matsiro kokoa. Mafilteri. Le goût encore plus goûteux du beurre dans le JT avec Yellow Band. Iti, yaourt authentique, naturellement très bon. Mazou Erstanza Kisanandro, Merakami yaourt Iti, Adonatini le JT. Telma, Safitk numéro 1 Malagas, Manul Chawanaou. Antikitsikina indray no iarapanatsika rehetra tonga soa tonatsin'ny logite amin'izao takarivan'ny asabotsy izao. Miarabany tsory ary sory andrianjaka dia miarabantsika rehetra ihany koa izay manaraka ny fampanalam-baovao amin'ny ity takariva ity. Manasanao izay miravavy anaraka izany hatramin'ny farany. Ao anatin'ny tapany faharoa amin'ny logite dia Andralena Andriamasy sy Francis Turbo no iaraka amintsika anoatra amintsika ireo zanam-pandarana maro samihafa izay efa fanarakintsika hatrany ao anatin'izay tapany faharoa amin'ny logite izay. Ny tapany voalohany izany hoe ny vaovao nisongadina androany dia ho atolotra izy sy Sonia Andrianirina ato anatin'ny Actu. Ho any amin'ny faritry matsiatra ambonin'ny avetrany sika no kafantsika ny fampalam-baovao. Fahombiazana tanteraka izay no azo ilazana ny dian'ny filoham-pirenena Eran-janarimampianina tany Fianarantsoa Omaly nandritra ny fitokanana tamin'ny fomba ofisialy ny kianjaben'ny Ampasambazaha izay isan'ny kianja manaraka ny fenitra iraisam-pirenena. Mitatitra antsika ny andindiny izay vaovao izay atao anatin'ity fanadiadiana ity ary Jerry Edouard. Arabana manokana ny vahoakan'ny Fianarantsoa tonga maro namaly ny antso filoham-pirenena izay tonga nitokana ny kianjan'ny Ampasambazaha izy mateo. Raha tsy ahivana dia taty amin'ny faritry Betsileo indrindra no nahazony vato be indrindra nandritry ny fifidianana tamin'ny taona 2023. Rariny loatra ho izy raha toa ka tsy ho adiny ho ny Fianarantsoa izay nanohana azy hatrany. Na dia nangatsitsika aza satria nitsoka ny rivotra efa ela nitafianareo lamba top class top gravy ka afaka nijoro ary naharitra ny zavatra rehetra nyseho. Marina Santso, marina! Tsy mora ny lalana nale fa be lavadavaka, be ny fingampingana fa nomena ratehana maromaro ao ary mbola menareo tsy nianjera, tsy mianjera ary tsy anjera top class top gravy. Mbola nomenareo satroka sahirakirana anareo rehetra any na mitanikazan'ny masoandro ka manahirana manety mamparary ando mangatsitsika ny filoham-pirenenareo toloranareo satroka mahafinaritra top class top gravy. Miavaka ny lahateniny filoa izay niompany indrindra tamin'ny toedraram-pirenena misy ankehitriny. Ny vahoaka ny nampijoro ny filoa eo amin'ny toerana ka izy ihany no andrianina. Nanao izany favononany hanompo ny vahoaka izany ny filoha niaraka tamin'ny Prime Ministra sy ireo mpikambana eo anivon'ny governemanta notrony ny resolom-bavam-bahoaka niara-dia taminy. Androany, miverina amin'izany fototra izany dia misaotra anareo resolom-bavam-bahoaka, misy telopolo ianareo avy amin'ny lafivalon'ny Losy, mbola endrika ny fiavanam-pirenena ny fatokafanareo hoe top class top gravy mitsangany indray mandeha anareo mba ho hitako mba ho tazako fa ianareo miaramilany vahoaka ianareo miaramila manohana ary matoky izahay fa raha miaraka aminareo mafiorina ny fitoram-panjakana mankasitraka indrindra tompoko. Efa maro ireo tetikasa entina mampivoatra ny Fianarantsoa sy ireo faritra mandravina ny faritany teo aloha toy ny oniversite, ny fanokanana toeram-pijaboana tany Ambalavao. Araka ny fomba fanao Betsileo dia nisalorana amin'ny voninahitra mendrika azy ny filoham-pirenena nanatanteraka izany fomba izany ireo vatina sonotry ny tany tao an-toerana niaraka tamin'ireo ray aman-dreny ara-drazana.
Tsananadiny nanolotra omby 5 ho an'ny mponina tao fianarantsony filoha ho fiarahan'ny faly amin'izy ireo nandritry ny lanonana. Avy any amin'ny faritry matsiatra ambony iny sika dia andeha indray ary hitsidika ny faritra Analanjirofo. Efa 50 taona mahery izao no tsy nisy mpijery ny lalana dia any amin'ny faritra Analanjirofo iny. Ratsibe ihany koa nandritra ny fotoana maro ny lalana ao an-tampon-tanàna ny Marantsetra. Velotaraina noho izany ireo mponina. Soa moa fa nandalotra ny an-toerana ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina izay nitafatafa tamin'ny vahoaka tany an-toerana ka nampanantena ny filoha fa amboarina ho tara na izany hoe ho atao goudron avokoa ny lalana rehetra miazo any Marantsetra sy ny lalana ao an-tampon-tanàna ny Marantsetra. Hivadika lafim-baovao hafa mihitsy tsika iresaka mahakasika ny mandinina ny tontolo ny fahasalamana sy ny rano. Mbola maro tokoa amin'izao fotoana izao ireo olona tsy mahazo rano fisotro madio any amin'ny faritry Vakina Karatra iny. Ho an'ny androany kosa nefa dia nahazo izay rano fisotro madio izay ny tao manandona araka izao fanadiadiana hitaterany zoram-pianadrasana azy izao. Efa mahazo rano fisotro madio fidiovana ary fanadiovana ankehitriny ny 100%-n'ny mponina ao amin'ny kommune ambanivohitra Manandona ao amin'ny distrikana Antsirabe faharoa. Fotodrafitrasa mamatsy rano fisotro madio maherin'ny 50 indray mantso no vita ao an-toerana ary notokana nandroany alakamisy. Tsy eto Manandona ihany fa manerana Madagasikara dia tsy mbola tratratsika akory ny 100% amin'ny famatsiana rano fisotro madio an'ny mponina ety ambanivohitra indrindrindrindra. Kanefa moa izany dia tafiditra indrindra ao anatin'ny politika mpanjakana sy politika ministera ny ezaka amin'izay hoe fanatrarana ny tanjo izay. Ny androany izany a dia karazana sotena nobona voatena marobe izay nisy raha ny totaly manerana ny kommuna dia nisy teo amin'ny 20% eo nisan'ny bona fontaine. Fa ireo le novatsiny ireo mpamatsy vola izay nitokanana izay mpamatsy vola karazany telo moa dia nisy 50. Ny fiangonan'ny Jesosy Kristy ho an'ny olo-masin'ny andro farany sy ny fikambanana Anjou Madagasikara ary ny masera Laurentine no niara niasa tamin'ny kommuna tamin'ny fahazoana ireo fotodrafitrasa ireo. Tena ataontsika hoe ohatra tsara mihitsy ny zavatra nipotra teto ny kommuna ambanivohitra Manandona amin'izay fiaraha-miasa ny sehatra tsy miakina na eto toerana sehatra tsy miakina avy any ivelan'izay a amin'ny fanatanterahana fotodrafitrasa izay iarahana amin'ny fitoeram-panjakana eto toerana dia ny kommuna izany. Manala fahasahirana anareo mponina tokoa ny fahavitany ireto fotodrafitrasa ireto. Sahirakirana zany izay a tao anatin'izay tsy fisiny rano izay a makarano ary andoha rano avaratra be ary dia any foana izay maka dia rehefa tapaka dia mitady dobo taloha fanganana rano. Na eo aza nefa izao zava-bity izao dia mbola azo lazaina ho mandringa ihany ny ezaka fampandrosoana eto Manandona. Ny rano aloha eto efa hoe azo atao hoe tena efa mahafa-po fa ny jiro mbola tena mbola sahirana izay amin'ny labozy isan'andro. Maizina mpototry ny jiro tokoa mantsy raha i Manandona izay lalovan'ny herinaratra afikarinao sahany votry fotsiny hatrany hatramin'ny taona 8 sy 2 arivo. Anankatonantsika kosa ary ny pejin'ireo vaovao samihafa avy any amin'ny faritra samihafa eto Madagasikara dia ho any amin'ny faritry Boeny indray isika. Nototsaina tao Majunga ho maly tokoa ny fametrahana amin'ny fomba ofisialy ny filohan'ny fitsarana ambaratonga voalohany sy ny mpampanolalana isan'ny anatrika izay lanonana izay tany an-toerana ny mpanao gazety ny Dreamina Mahajanga. Tafapetraka tamin'ny fomba ofisialy amin'ny andraikitra nametrahana azy androany teto Mahajanga ireo tompona andraikitra roa eto anivon'ny fitsarana ambaratonga voalohany dia ny filohan'ny fitsarana Ramatoa Sady Julina magistrat de deuxième grade deuxième échelon ary ny lehiben'ny fampanoavana Andriamatoa Raetla Rianaranto magistrat troisième grade deuxième échelon. Lanonam-pitsarana manetriketrika no nandraisana azy ireo teto notronyireo tompona andraikitra mpanjakana isany ambaratongany eto Mahajanga sy ireo tompona andraikitra ambony maro avy amin'ny fitsarana manerana ny nosy. Tsy maintsy misy tokoatra moa izany ny fanatsakana nefa ny ezaka nataondrizareo teo satria efa nisy tokoa izany ny ezaka RRI izay fanafainganana ny raharaha nefa mbola ho amafisina izany izay a ary tsy vitan'izay koa fa navoatra androany moa tamin'ny kabary dia hoe ny fitsarana dia tsy natao hoe ery fanakatrahana fotsiny ihany fa fandaminana amin'ny fiarahamonina fitadiavana vaaolana amin'ny fiarahamonina ka dia zahay moa izany dia misokatra amin'ny varavarana tant que possible
zany ka mbola azo atao dia mandamina ny ataonay a izay vao miditra any amin'izay fanasasiana izay a izay mioapefy dia navoatra faharoa koa moa izany dia hoe mandray anjara tanteraka fampandrosoana ekonomika araka ny voalaza ny plan national de développement izany a ny ministeran'ny fitsarana ka izay ratsamangaika koa izany a dia anatin'izay a mandray anjara feno a ny amin'ny alalan'ny fitsarana rabakotra izany a fanatanterahana ireo contrat rehetra mikasika rabakotra izany moa dia mbanana ny mpamatsy vola izany a ny fitokisana amintsika eto Madagasikara ary indrindraindrindra moa izany a fa ny eto amin'ny fitsarana ny famerenana ny asan'ny fitsarana fametrahana ny fitsarana tsy mitanila ary mandala sy mitadiny fahamarinana izay ny laharam-pahamehana ho azy ireo ireny lahateny natao ireny moa izany a tsy misy hoe laharam-pahamehana manokana amin'ny fiatrehana ny asa ty amin'ny fitsarana fa laharam-pahamehana daholo ny zavatra rehetrarehetra fa ny tena zava-dehibe ary ny tsindriana tao anatin'ireny lahateny natao ireny a dia ny asa mpitsarana atao anatin'ny fanajana ny fahamarinana tanteraka famerenana ny asan'ny fitsarana mba fiverena ny fitokisany vahoaka ny fitsarana ny fahamarinana ny fijoroana amin'ny marina tsy fitongolanana tsy fanavakavahana ny fampiarana ny lalàna fa ny lalàna dia natao an'ny olon-drehetra mialohany izao fanendrena azy hiasa eto Mahajanga izao dia filohan'ny fitsarana tao Fort Dauphin ity filohan'ny fitsarana vaovao eto Mahajanga ity ny filoha teo aloha teto Mahajanga kosa dia voatendry isana ny andraikitra ho filohan'ny fitsarana indray ao Borozingy iverina eto Antananarivo renivohitra koa sika tao anatin'ny fanadihadiana manaraka iresaka ny manodidina ny tontolo ny fampianarana tsy afaka nandefa ny ampahany amin'ireo taratasy fiantsonana na convocation ho an'ireo hiatrika ny fanadinana bakaloria ny avy eo anivon'ny paositra malagasy isan'ny antony mahatonga izany tsy fahatombanan'ireo valopy izay tsy nahafeny ny fepetra ahafahana mandefa izany voatery averina any amin'ny elanivon'ny ofisy du baka noho izany ireo valopy ireo arahantsika vetrany ary ny andindiny makasika izay vaovao izay tsy tontosa ny fandefasana ny ampahany amin'ireo taratasy fiantsoana ho an'ireo hiatrika ny fanadinam-panjakana bakaloria izay tokony ho tanterana ny talata lasa teo valopy tsy ahitana anarana valopy tsy ahitana adresy mazava ary valopy tsy mbola mikatona ary tsy misy nainanainona ao anatiny valopy anjatony maro no voakasika ireo tranga ireo ka tsy hahafahan'ny paositra malagasy mandefa ireo taratasy fiantsoana ka hatramin'izay moa izany le izy a ohatrany hoe ny paositra foana no mahazo tsiny a ny paositra foana ny voalaza fa hoe tsy mizara ny taratasy ka eto izany a dia marina ato amin'ny paositra malagasy fa tsy hoe tsy nozaraina akory ireto convocation ireto a fa tsy azo natao no mizara azy satria na izy ireo tsy misy adresy mihitsy a na tsy misy anarana sady tsy misy adresy a na tsy ampy le adresy a na ny findratrano le tompony a na hoe taratasy tsisy inina ny tao anatiny tao a izay zavatra izay zany hoe tsy miankina amin'ny paositra tokony mba nojereny le ray aman-dreny eny e any an-trano dia mba tokony nandray andraikiny ihany ny ray aman-dreny hoe mba mijery an'le dosie an'le mpianatra hoe ara-dalàna ve ny dosie an'le zanany a alohany nandefasana azy tany amin'le sekoly fa tsy hoe valopy tsy misy nininina mihitsy tsy misy na ny anaran'le ankizy ary tsy misy na soratra ary no alefa any amin'ny dosie tsy ara-dalàna zay raha toa ka tsy hita n'le ray aman-drenin'le ankizy le izy a dia mba manana andraikitra ihany koa manana andraikitra lehibe ny toeram-pampianarana ny sekoly ny anarany reto zaza reto alohany nandefasan'le sekoly ny dosie an'le mpianatra tokony mba nisy fandraisana andraikitra an'le atao amin'ny sekoly mba nanaramaso a sy nanamarina n'le dosie n'le ankizy hoe ara-dalàna ve ny dosie nataon'izy ireo tao ny loatra n'le ankizy mety tsy fantatry ny ino izy ity ny tompona andraikitra sekoly a fa mba tokony ho hitany zareo kosa reto valopy tsy misy nininy reto mba tokony ho hitan'zareo kosa tokony ho hitan'ny sekoly a reto valopy tsy misy afa tsy anaran'le ankizy fotsiny no mipetraka eo dia raha ohatra ka tsy hita ny tany amin'ny sekoly koa le izy a dia tompony andraikitra ihany koa ny sampandraharahana andefa andreto zavatra reto tatsy aminay a satria mametraka ny fitompoko zareo amin'le valopy izy a nefa hitany tsara mihitsy fa valopy tsy misy ninoninona eo amin'le valopy eo
valoa fotsifotsy a dia timbre izay ve dia afahana izarany le taratasy tsy maintsy ahemotra arak'izany ny fotoana andefasana ny ampahany amin'ireo taratasy fiantsoana ho an'ireo hiatrika ny fanadinana bakalorea satria voatery amerina ireo valopaireo any amin'ny ofisy du bac izay nandefaza ireo ny paositra malagasy amin'izao fotoana izao mazava ho azy a fa fantatra ny sampandraharaha nandefa n'le convocation taty aminay dia ny fepetra ho resinay zany a dia arak'le fa mahazatra moa hoe raha misy taratasy tsy azo atao ny mizara azy toy izao hitantsika eto izao a dia averina any amin'ny mpandefa izy io a raha toa ka fantatra sahala amin'izao hitantsika zao ny olona na ny sampandraharaha nandefa azy misy mantsy a taratasy izay tsy fantatra mihitsy hoe iza ny nandefa n'la taratasy reny dia ireny zany a tazominay any amin'ilay atao hoe centre de rebut atao amin'ny poste zay raha ohatra hoe misy taratasy tsy voazara toy izao le izy kanefa tsy fantatra ny nandefa azy a de tazomina ao amin'ny centre de rebut izy io fa ireto zany de fantatra hoe atsy a ny sampandraharaha nandefa nyreto convocation ireto de ho averinay any amin'ny any amin'ny mpandefa zany izy ireo telo andro mialohan'ny andro hiantomboan'ny fanadinana bakalorea farafaharatsiny dia tokony efa ampelantanin'ireo mpianatra hiatrika izany ny taratasy fiantsoana izay mirakitra ny laharana sy ny ifitoerana anatanterahana ny fanadinana ny fahafito ambin'ny folo ny volana aogositra ho avy izao no hiantomboka ny fanadinana ho an'ny baka general ny fahaefatra amin'ny roapolo ny volana aogositra kosa ho an'ny baka teknika amin'n'ity taom-pianarana efatra ambin'ny folo sy roa arivo dimy ambin'ny folo sy roa arivo ity fa rehefa nyresaka paositra izay ihany sika dia hotoizantsika ny mandinina ny serasera sy ny fifandraisana manantena ny ivahan'ny olona ny kompanie Air Madagasikara noho ny efa nitsanganany filankevi-pitantanana vaovao ny paositra malagasy ny paositra mantsy dia anisan'ireo lasibatra ary niara ny fiatraikan'ireny fitokonana sy olana teo anivon'ny kompanie Air Madagasikara ireny ho arahantsika vetrany ny fanampanazavana makasika izay vaovao izay roa herinandro monjy atahorin'ny atomboan'ny olan'ny kompanie Air Madagasikara nikatso amin'ny ampahany betsaka ihany koa ny fifamezivezen'ireo entana sy taratasy avy eto Antananarivo sy ny faritra avaratry Madagasikara iny izay sahany ny paositra malagasy voatery ny ato noho ireo zotra mpiaramanidina izay voatery nofoanana ho an'ny kompanie Air Madagasikara ny fandefasana ireo entana sy taratasy izay tsy maintsy ilana fiaramanidina ny faritraran'ireo faritra iantefany lasa bloke avokoa zany a ny courier rehetra zay tokony nalefa fiaramanidina ka tsy afaka nalefa tena nijanona tanteraka zany a nisy fotoana nijanona le courier fa tsy afaka nalefa le izy voatery ny tady vahaolana arak'izany teo anivon'ny paositra malagasy isorohana izay mety ho fomenomenomana sy tsy fahafampon'ny mpanjifa voatery ny amin'nytomboana ary ny isan'ireo fiara mpitaritra entana sy taratasy isahana ny fandefasana izany mankany amin'ny faritry sava antala voemar sambava andapa ary sainte marie sy nosy be ihany koa efa nandray fepetra ny paositra nandefan'izy ireny a amin'ny alalan'ny fiarakodina ipositra ato amin'ny positra ihany zany ny fiarakodina ihany no ampiasainay a hitaterana an'ireny taratasy na ny colis izay alefa ny mpanjifa ato aminay ireny na nafaingana kokoa aza ny fitateranay an'le colis anay ny fandefasanay izy miaraka amin'ny fiarakodia satria aloha dia tsorona fa tsy priorité tamin'izy ireo mihitsy a tsy laharam-pahamena ho an'le kompanie mpitaterana bakabaka zany a ny courier-n'ny paositra hatramin'izay efa ampolo taonany maro no nisy ny fiaramiasa teo amin'ny kompanie Air Madagasikara sy ny paositra malagasy manantena arak'izany ireo tompony andraikitra eo anivon'ny paositra malagasy fa iva tsy ho ela ny olana mianjady amin'ny kompanie Air Madagasikara hitohizana izay fiaramiasa eo amin'ny rotonta izay indray iny fanadiadiny ihany koa no mamadika antsika amin'ny pejin'ireo vaovao sosialy anisongadinandroany tsy mbola tafazona ara-piveloman'ireo fianakaviana manodidina ny fifilovaky tao Andramiarana fokontany Morondava eny Amboibao Antehiroka tao ireny fahavakisan'ilay fifilo lehibe nandritry ny volana febroary iny tsy nisy noraisina ny volovary tamin'n'ity taona ity ary tsy afaka nanao voliavitra ihany koa ireo mponina noho ny fahatondrahan'ny ranobe loatra tamin'n'ity herinandro ity moa voananomboka ny fanarenana izay fifilo simba izay rindra tahiry sy voararabena kosa no mitatitra antsika izay vaovao izay velarata 50 hektara teo eo no dibotra tanteraka taorian'ny fahavikisan'ity vavarano eto amin'ny fifilohana Andramiarana ity tamin'ny fiandohan'iny taona iny fianakaviana manodidina ny 300 teo eo no trabona vokatr' izay tao anatin'ny telo volana maninjitra niaina tanaty fahasairanina ny mponina izay mivelona tanteraka amin'ny famolena sy ny fiompiana
tsy nisy ondraisina ny vokabary. Trano difitra ny vary efa tsy azo moa, tsy nisy nahazo vary ny tete aminay, fa atriza nisy aiza ny nahazo a, de kely tokoa no azo, satria raha nisy nahazo aiza ny karaman'olona lafo de lafo, satria 50,000 ny olona ray karamany midiny eny, nefa n'izany aiza midina adiny ndray sasany ray ela de ela. Noho ny fahatondranondrano be loatra dia nihetry avokoa ireo fehifilomana amorona ny didikely amin'ity faritra ity. Ankoatra ny faharavan'ny fehifiloha dia tsy afana nanoatra tamin'ny volihavitra ihany koa ny tantsaha. Izany tokony izy tokony manao volihavitra izay a, nefa tsy araka ilay izy satria ilay rano izany zao aiza mbola tsirita noho ny fahatongavan'iny rano iny, satria ilay rano izany tsy dia tena mety mandeha ny renirano. Nanomboka androany asa fanarenany ity fehifiloha izay azo lazaina ho miantoka ny NDB nipony ity raha toa ka andro maromaro teo ny fanomanana izany. Ny fikambanana zam na ny zanaka anteroka amin'iray iny izay avy ety amin'ny fiaritra ihany no nindroso tamin'ny fiaramientany. Nanao an'ity a mba asa fanasoavana nataon'ny zam izay zanaka anteroka amin'iray iny izay tsy voandroany ihany, satria efa nataonay tamin'ny herin'ny androany ny teny amin'ny faritra Andranomorondava. Raha vaky ty fehifiloha ity nanomboka tamin'ny janvier février dia tsy nisy nanao mihitsy, dia izay zam zanaka anteroka amin'irahina izany no miezaka nanao anazy a, izay fampiresahana tamin'ny vahoaka satria ho vahoaka teto an-tanàna daholo retsaretsareo. Mafy ny asa miandry reto tokony olo ireto satria ankoatra ny eto amin'ity vavarano ahitana fehifiloha simba hatrany amin'ny 70 metatra amin'ny 5 metatra ity dia tsy maintsy irosoana izy ireo ihany koa ireo fehifiloha sasany nihetry nandritra ny fiakaran'ny rano. Eo amin'izay vaovao mandidina ny sosialy sy ny fambolena izay ihany saingy mahakasika kosa ny fiatraikany ny fandalovan'ireo rivodozany sesisesy teto Madagasikara. Misy ireo olana amin'izao fotoana izao ireo tantsaha anany ny faritry aloatra mangoro iny. Tototry ny fasika avokoa mantsy ny lakandranony rehefa 7 kilometatra manotraka tanimbary mahery ny 1.7 hektara any an-toerana. Araka ny fantatra dia noho ireo rivodoza nifanesy teto amin'ny firenena no nahatonga izany. Manoloana io moa dia tonga teny an-toerana ny avy eo anivo ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny ministeran'ny fambolena sy ny fampivoarana ny tontolo ambanivohitra. Ankoatra ireo andiam-balala izay nandrakotra ny faritra aloatra mangoro ny volana mey lasa teo dia tototry ny fasika vokatra ireo rivodoza ny fanesy teto amin'ny firenena ihany koa amin'izao fotoana izao, 100% ny lakandrano manondraka ny tanimbary manodidina ny 5.5 sy 2 alina sy 1.7 hektara aty amin'ny ity faritra sombotry Madagasikara amin'ny famokarambary ity. Velotaraina noho izany ireo mponina indrindra fa ireo tantsaha izay voakasika mivantana amin'izao zava-mitranga ty an-toerana izao. Araka ny fantatra mantsy dia mirefa eo amin'ny 20 kilometatra eo eo ity lakandrano tototry ny fasika ity. Ny lakandrano io a tamin'ny tsy navitany le kerasy izany dia tototry ny atsanga avy any an-tanety izany raha io kanaly io, dia tsy mitarika ara-dalàna intsony izy a, noho izany a misy fiatraikany any amin'ny tanimbary a le fitaritan'le kanala kanalan'le rano. Ny lalana moa araha izany fa potika noho io dia tonga tetỳ an-toerana avy hatrany fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny ministry ny fambolena sy ny fampivoarana ny tontolo ambanivohitra nandray an-tanana ny fanadiovana ity lakandrano ity. Erinay izany fitaraina izany ary dia anahaka amin'ny fanapaha-kevitra izay a, tsy ny taraina ny fanjakana, tsy ny andro ny fanampiam-bola avy any ivelany, fa natao ny ministeran'ny fambolena izay azo natao rehetra ary vola teo am-pelatanany firenena malagasy. Anjara vola ny ministeran'ny fambolena no nalaina nentina nanatanteraka izao asa rehetra hitantsika izao. Ankoatra ny fanadiovana moa dia nohalehibiazina ihany koa ity lakandrano ao anatin'ny lemaky PC23 manontolo ity. Tafiditra ao anatin'izany ampasikely, sahamilay, sahamena ary andingandingana. Voavaraka izany ny olana ho an'ireo tantsaha. Tokana kosa ny afatra hoy ny ministry ny fambolena dia ny fikojakojana ny fotodrafitrasa ahafahana mamerina ny fenitra amin'ny mahasombotra voalohany ny faritra aloatra mangoro. Fa lafimavao hafa tanteraka kosa indray dia nototsaina androany ny fanomezana sy fizarana ny lokan'ireo tsaravintana nandritra ny lalao izay nikarakarainy L'Oréal. Miisa dimy izy ireo no notolorana izany androany izay saika sambany avokoa vao nandray anjara tamin'izany lalao izany. Ndao arahantsika vetrany ary ny fanadiadiana.
saika tsy avy eto Antananarivo avokoa ny ankabeazana ireo mpandray anjara nandresy tamin'ny lalao tombola no karakarain'ny L'Oréal ho fanamarinana ny 55 taona ny fahaleovantenan'i Madagasikara fa avy any amin'ny faritra. Isan'izany ireto iray mpianakaviana amin'ny rahalahy mianak'ireto izay samy avy any Tsiromandidy ary samy mpanjifa ny vokatra L'Oréal. Dia ny vidy ranomanitra le anaran'le ranomanitra zany hoe L'Oréal Men Expert no vidiko. Trado Isaia. Zaho zany mipetsena ato afa-po mahafinaritra amin'ny produit an'zareo tena izy fa tsisy osa. Afaliana tokoa noho izany azy ireo satria isan'ireo tsara vintana voasarika nandritra ny fisariana ny anaran'ireo nahazo loka ny asabotsy lasa teo. Misy adi moa izy ireo no notolorana ny loka ho an'ity androany ity. Samsung Galaxy Tab 4 io no natolotry ny L'Oréal ho an'ny laharana voalohany. Multi-cuiseur kosa ho an'ny faharoa, rice cooker ho an'ny fahatelo, fer à vapeur ho an'ny fahaefatra ary tri barbecue kosa ho an'ny laharana fahadimy. Tsy nampoizina mihitsy ny fafaly be. Mandalo taty fotsiny ary anatsony zareo fa tsy nampoizina fa hoe mandray anjara koa tsao satria mividy an'ilay izy fony izay fa mbana azy. Teto moa dia nampanan-teny ireo tompon'andraikitra fa mbola isy ny andihany manaraka amin'ny lalao amin'n'ity taona 1500 ity. Dia tamin'ity taona ity tao mbola voalohany io ny aka tamin'ny Golden Rama dia mbola isy amin'ny farany taona. Tsara ny manamarika fa navitrika tokoa ny rehetra tamin'n'ity lalao iray ity satria nahatratra 2000 mahery teo eo ireo mpandray anjara. Afa-po ny mpikarakara ary izany indrindra no anohizana ny lalao. Izay ny mahakasika ireo vaovao izay nisongadina ao amin'ny androany isentikelintsika ato anatin'ireto dokam-barotra vitsivitsy ireto mialohan'ny hidiranitsika ao anatin'ny tapany faharoa amin'ny logite izay hitondrany Andralaina Andriamasy sy Francis Turbo amintsika ireo zanam-pandaharana maro samihafa efa fanarakintsika ato anatin'ny logite tahaka ny diara, ny vaovaon'ny fanatanjahantena sy ny vaovaon'ny trangam-piarahamonina ihany koa. Eo ihany koa moa ny hoianao tahaka ny mahazatra trany isentoarintsika ato anatin'ireto dokam-barotra ireto rehefa avy eo indray. Ny taona 5 ny tonga teto Madagasikara voalohany ny banky BGFI izay niforona tany Gabon tamin'ny alalan'ny BGFI Holding Corporation. Firenena maro no efa misy azy ity toy ny Repoblika Demokratika ny Congo, Congo Brazzaville, France, Côte d'Ivoire, Cameroun, Sao Tome et Principe, Bénin, Guinée Équatoriale, Sénégal ary izao eto amintsika izao. Alors, ça fait partie d'une stratégie, l'implantation de BGFI Bank à Madagascar fait partie d'une stratégie de développement du groupe BGFI. À partir donc de cette zone-là, parce que l'objectif c'était de couvrir l'océan Indien et l'Asie, on aurait pu s'installer à Maurice, mais on a préféré Madagascar parce qu'il y a un potentiel. Ny BGFI dia vonona ara-bola 100% tsy miankina. Ilaina fampandrosoana sy ny fampiakarana arakarin'ny firenena rahateo ny banky toy izao. Ny BGFI atsandaniny dia miezaka manampy an'ireo rehetra mila azy. Les banques primaires accompagnent le développement d'un pays. D'accord? Elles ne font pas le développement du pays. C'est partout ailleurs, notamment au Gabon par exemple, qui est le berceau de la BGFI Bank, c'est un organisme étatique qui a mis qui finance donc le développement parce que ça demande des gros moyens de financement. Et à Madagascar, je pense que c'est quelque chose qui ne sera tardé mais qui ne sera pas issu du secteur privé. Efa manana sampanantely eto Madagascar ny BGFI ankehitriny dia ny any Thomasin amin'ny boulevard Joffre, ny Ankorondrano amin'ny village des Jeux ary eny amin'ny la city Ivandry. Mampiavaka azy ny fahaizana manolotra zavatra vaovao amin'ny mpanjifa arakaraka izay filany toy ny fampindramam-bola sy ny zavatra hafa ilana banky. Ny tena mampiavaka anay izany dia izay marina fa efa eo le produit traditionnel izay omeny ny banky efa misy, fa ny tena mampiavaka anay dia raha ohatra ka misy olona manana besoin particulier produit vaovao dia vonona ny BGFI banky anaraka. Raha teneniko amin'ny teny tsotra izany raha ataontsika teny vazaha dia hoe banque du sur mesure. Ny ampiray indray ny sampany BGFI eto Madagasikara satria nitokananandroany ny sampana vaovao eny amin'ny efitrano malalaka ny garan'ny sorano.
dia pitiavana ndray tompoko lasy tompoko vavy nao noho izanay ny fanolorana ho anao ny logité amin'ny etapa ny faharoatia manatitra ny araba miarabanao koa francis miarabany andrilalaina ary miarabany namana rehetra mpiara-miasa dia miaraba ihany koa ny mpijery anty fandarana vaovao ity ny logité izany salama tompoko mazava azy fa atombontsika amin'ny teniteny foana izany ABC School, 67 hectares sud, inscription 2016, préparation, concours, gendarmes, INFA, police, ACMIL, greffier, CEMIPI. ABC School, Manul Chawanao. Yeah. Ni vaovao teo azo lazaina manana ny vaovao anao koa ianao ny vaovao teo aloha zany tsaromariana fa ny fitokanana ny kianja tany Fianarantsoa izay natao omaly dia nandeha mivantana tamin'ny televiziona malagasy raha tsy diso a ary betsaka ianareo nanaraka an'le izy a fa izy io dia ohatrany mialamiala pa ny mpanao commentaire rehetra tsy te hiteny an'le hoe kianja manara-penitra so dia mitovy amin'ny kianja manara-penitra natao teo amin'ny andro nytetezamita azotsika tsaina tsara angamba fa resaka politika daholo zany rehetraretrarehetra zany satria rahafa miteny an'le le fomba fiteny hoe manara-penitra dia ohatra n'le fomba fiteny tamin'ny andro nytetezamita ihany zany nefa tsy afaky ny sy hanara-penitra io satria agny amin'ny faritry Fianarantsoa dia manara satria dia nitaragny mihitsy andre matoa filoham-pirenena teo hoe dia mangasiaka ary aho a dia manara reny dikany zay andre matoa filoha manara-penitra koa dia mitokanana omaly zany zay kianja omaly tagny amin'ny kianjana mpasambazaha izay a zay tiako fantatra mihitsy satria nyantnisy olona niantso anao hoe tena manara-penitra tena milay kosa le kianja tena tsara aloha le izy amin'ny maso tsy miangatra e ka tsara manakory le izy namboarina ho ny gradin dia namboarina mpelozy ka ohatrany hoe syntetika le izy syntetika ny pelozy a ny gradin namboarina na mpitomboana sy natao tsara ho azaka mpijery roa alina dia ny ao amin'ny vestiaire ihany koa misy vestiaire manara-penitra tsara misy ny ilaina rehetrarehetra ny fidiovana sy ny ohatra ohatrazany zany hoe ilay kianja syntetika ny rehetraretana ho alefany atao masina lasanaka ny Fianarantsoa sa ve hafa mihitsy ny atao masina satria misy an'le programme hoe tokony ho anany mahamasina le izy a dia nalefa any atao masina zany hoe tsy tao anatin'ny kontitsika mihitsy zany tamin'ray mandehria i Fianarantsoa raha ny fanazavana Fianarantsoa dia kianja avy amin'ny fitondrana fa ny atao masina dia fédération avy amin'ny fédération misy apetraka atao mahamasina tena misaotra anao soa ihany fa eto ny spécialiste ny fanatanjahantena eto anivo ny Dreamine ka dia misaotra amin'izay fanampanazavana izay a fa dia ny tenako moa dia tany amin'ny faritra mahafana dia mahafana tokoa tamin'ny farany herinandro teo zavatra tsy mampino ireo olona ny fisian'ny fahasamihafany hafanana fa dia mangatsiaka ty Antananarivo raha mita amin'izao Ambatoboeny zao raha mita amin'izao Marovoay zao amin'ny efatr'ora maraina ianao vao mahatsiaro maka dra kely hitafiny fa dia tsy miakanjo ny tapany ambony tapany ambany moa tsy maintsy asiana akanjo ihany satria azonarotsany anao idiran-drivotra anao satria mangatmafana asiana levandelany so dia idiran-drivotra eo anao ka tsy maintsy miakanjo ihany tapany ambany fa ny tapany ambony dia tsy miakanjo tanteraka mihitsy amin'ny dimy ora amin'ny enina ora maraina ianao mifoa maro amin'ny rano mangatsiaka so mahatsara mihitsy mahamay any ary tsy mahalala n'izany ririny zany sa manara-penitra any fa dia mafana so mahatsara mihitsy tsy izay anefa no ampahambaovao oetiko eto fa mbola tohiny diako tany ambondro misitra tany soavina any amin'ny distrika Ambato Finandrahana ka amin'ity indray mitoraka tia dia ny fisin'ilay fikambanana fima be fikambanana maniry soa bemahazem ny fiteny azy a ohatran'le zem amin'ny facebook ireny fa bemahazemina zay no fanoratana azy ary zay koa ny hevitry le izy a any amin'zareo ihany mahafantatra azy ny zavatra mety tsy ampoizinareo dia izao misy mpanakanto anankiray antsoina hoe dama zay fantatsika zany a izy no hanolotra amintsika ny fisiany reto fikambanana reto ary izy ihany koa nampahafantatra alohan'ny dinako tany toerana ny fisiany reto fikambanana reto zay nataoko antondraharaha mihitsy no hoe ahoana ny ahitana an'ireny roa satria miara-miasa amin'ny dina zay mampandry fahalemana aniny faritra iny raha apatsivoko aminareo a dia faritra anisan'ny be dahalo ny faritra Ambato Finandrahana ny faritry bemaha ary nanomboka hatramin'ny sy ny dina niara-niasa amin'reto fikambanana reto a dia milamindamin ratsy any amin'izao fotoana izao milamina moa zery zareo a fa rehefa tena miresaka mponinany tsy tena milamina be dia manahoana fa azo lazaina fefa mba mandro fahalemana amin'ny ankapobeny a ny mponina any amin'ny faritra bemaha io i bemaha dia raha ohatra ka manaraka ny rnset ianareo tonga eo amin'ilay hoe ilaka
ilaka centre dia any amin'ilany andrefana any parallèle aminy na mitovy tantana aminy ilany andrefana ilaka centre ilaka soavina any andrefana any zany hoe aty atsimona antsirabe aty izy ao avaratra somary andrefany ambositra ao izy mbola ao anatiny distrikany ambatofinandrahana nefa zany rehetrarehetra izany a cuvette be na ireny lemaka be ireny famokarambary ireny a no amin'izay faritra zay a misy sary vitsivitsy any hoentiko andravahana ny interview izay natao tamin'ny dama sy reto bandireto idama tatỳ Antananarivo natao interview a fa reto bandireto a tany toerana no natao interview arahantsika ao anatin'ny savorovorony fiainana ao anatin'ny firenentsika amin'ny vovotonzao zany a dia mbola misy foana ny zay anjakan'ny samy mandeha samy mitaty dia mbola misy a ny olombelona zay mitsinjo an'izany atao hoe soimonana zany ary ao anatin'izany olombelona zany a ny fikambanana anankiray ao a moromani ao a bema zany hoe ao amin'ny soavina zany dia misy fikambanana atao hoe fikambanana maniry soa be mazema zay mitandro an'izany atao hoe soimbonana eo anivon'ny mpiarabelona zay ary ny ataon'zareo zany a dia manao zay apisy an'izany atao hoe fandriam-palemana mampandra ny tany satria efa tsy araka tsony a efa mihoatra ny tokony ho vitany ny mpitandro filaminana zay vitsivitsy dia vitsy anisa tokoa amin'ny faritra iny dia zay zany hoe ao anatin'ny fokon'oloa zany misy mifandraisana andraikitra an'izay fikambanana zay ka mendrika asandratra mendrika ampahafantarina ny ezaka ataon'izy ireo tonga eto ny ekipany fikambanana maniry soa be mazemina zay manoloana antsika eto a tompony andraikitra président trésoria amin'ny lafiny haiady izy ity moa zany dia tsy dina tsara ho marina fa tsy dina fa association fikambanana zany mijoro ato amin'ny lavaka be mazemina ary ambara koa fa efa miparitaka eran'ny région anankitelo amoromania otomatsiatra vakinakaratra zay efa misy kômina eo amin'ny efapolo latsaka kely zany miara-miamponatiko anatin'izany association zany hiady amin'ilay tsy fandriam-pahalemana iza moa zany no ekotra sergentra zao anarivelo a ko satria moa zany a za zany no mpanofana haiady ato agnatin'ny fikambanana maniry soa be mazemina dia ny tisavatra ty moa zany no izy ady henjagna ady madahalo za miady amin'nybasy ady amina basymahery vaika nampiasan'ireo fahavalo ireo a tsy maintsy mila hofanina zany a reo za tovilahy ary misy amin'ny fitsinjarana zy atao groupe zany agnatin'ny tovilahy agnatin'ny sikin'ny tanàna sikin'ny fokontany agny zay misy zara groupe hb ka dia za zany tokony andraikitra mampiofana an'izay a misy telo mirahalahy amin'izay fa za ny solotena tonga eto izay zany eto a dia manentana an'ireo kômina na fa distrika nafana région zay mbola tsy ho agnatin' ity zany a satria fa hita zany a fa tena mahomby amin'ny faritra zay nandanana andalovana ay zany dia efa mahomby zany ty zavatra ty raha ny fandriam-pahalemana aloha hatramin'ny nijoroan'ny fikambanana atya nanomboka tamin'ny 2011 dia efa lazana ho zany efa mandry fahazay lay olona tsara ho fantatra eto nefa fa ny faritra rehetra zany agnivelany zay nagnoraignana nyty maniry soa be mazemina atya dia mandry fahalemaka ohatran'izay ary faly zany ny olona hatreto atreto aloha zany izay fikambanana zany dia manao atsoavy aminareo fitondra fanjakana fa mba mila fanampinana sy fanampinana ay zany amin'ny lafindrerehetra na fitaovany zany na resaka tolokevitra izay hoentina hitantanany fikambanana io indrindraindrindra hamafisinay noho ny maha ady azy amin'ny dahalo zay dia mba mangataka anay zany mba homena fanampiana zany amin'ny fitaovana na fivezivezena fanateterahanasa zany na resaka hoe hoeto miady amin'ny fanoherana ny dahalo a dia mba mangataka zany izahay amin'izay zavatra zay aminareo mpifitoraram-panjakana antsoavy moa zany zay nataon'izay a azoazonareo an-tsaina angamba hoe nahoana no idama no manolotra n'la hery zanareo ety idama no efa solombavam-bahoaka tany amin'ny faritra iny teo aloha teo ary mbola mahafantatra ary mbola ao anatin'ny fifandraisana tanteraka amin'ny mponina ao amin'ny toerana amin'iny distrika any ambaty finandrahana iny a ary dia anisan'ny manetsiketsika andrazalahy ireo avy ety Antananarivo ihany koa idama reny zany ny zava-misy avy any a azonareo atao ihany koa satria misy olona mahita an'le reportage madinidinika atao ohatra an'iny zany dia manontany ny tena hoe ahoana no azahoana an'izy ireny raha francisy a tsy voatery ho aty amin'ny drimine ianareo fa nahaty amiko fotsiny aza dia omeko anareo ohatra zao sividimbola mihitsy reny zavatra ireny a satria anisan'ny fafinaretana ho any mizara raha ohatra ka ilainareo ny izy satria misy olona tsy lina amin'ny akory ange oe zao fa ho anareo zay lina am'la izy a dia omena anareo reny zavatra ireny misaotra satra francisy amin'izay mahamaipona zay aloha mahafinaritra zay a mitoy fandaratsika anao tsika anaraka ny vaovaon'ny tranga mpiaramonina.
Vovoi ni vini fițaran este tira rana fampana to, să cine acatra fițaran ni fasiv ni vulana zulela să teu i Roberta, izetiza fa sa caiza ni serja renoian, ei le pandara francei rom timo pulton, ci da bupu catram ni vulana marța la sa teu, ita fa ton tira bentena ni fa bulana ta teorin, na nici nu fa tunga van Roberta, aftan moris în ruzulela sa teu, na tara vula fitunza teuro, si 5000 rupii, ar ni carta bancară ni Serge Renaud teniam izemu nu vom mai kiana na mafnia iam polis pa nu fam tura na mumba azi ar de fa niec ni el cris fa na munu ni Serge Renaud sa caizant cu mis ni preț cumba cumba am irai se fa na ita punza ni aracatam ni am cu ni tu na fa na pazavana ni aveni veni polis pire ce fam tura na vitrante tomplicat criminella iu viva viu. Tam ny fanazavantsotsotra no ny lazany fa misy namana izy ireo antsoina hoe hery any Antsirabe malala ary azo eritreretina hoe namono na faty any teratany vahiny io ary ny 3 jolay dia nidina avy hatrany tany Antsirabe ny polisy brigady criminela nitaritiny ofisierabenarivo no ny tonga tao Antsirabe moa zahay a dia fantatra fa tsy eo hery fa nitondra mpizahatany any Morondava ary ny alina iny any dia nidina tany Antsirabe ary voasambotra somatsara izy ary nefa voasambotra izy any dia miverina tao Antsirabe indray a ny atrika famotorana ary tamin'izay no nilazany fa ny aliny 7 fevrier teo izay tetika efa nomanisy Roberta raha teo ampandrinana toriny tokony tamin'ny sifisasany alina ity teratany vahiny ity no niditra moramora izy a ary tonga dia tsatoko antsy tamin'ny tendany sy tamin'ny tarea no natao ary mbola nasiana ondana ihany koa mba hatapitra fofonaina izany ary efa vita izay dia mbola naverina notsatohana antso indray a ilay teratany vahiny maty moa izy ny alina iny navelan'ny zareo tao amin'io trano fatoriana io fa ny ampiotsin'iny ilay 28 indray a no niverina izy mianada nanapatapaka an'ilay faty ary efa voatapatapaka ilay faty dia nentina tany bevokatra nentina tamposy nentina tany amposy le izy nentina tamposy le izy a dia nentina tany bevokatra Antsirabe a nalevina fa iny le 28 iny zareo a no nanadio a anio efitrano io ary efa voadio tsara zany le efitrano dia nentina tamposy tany bevokatra ilay faty a dia nalevina tao amin'ny lavadrano io. Tena mba afatra ihany zareo ho antsika ato amin'ny televiziona rehefa manao zavatra ohatra ireny asio fanamariana ihany re ambany efa ratsy le tantara teo hoe tena ratsy le tantara teo ny fanamariana tokony atao ohatra rehefa miresaka zavatra ohatra ireny zany dia asiana hoe moins 12 ohatra mba tsy azo hoeno ny zaza latsaky ny folo taona satsia anontany zao ny zaza amin'izany tetena hoana ndeh makambe ny tantara an'izany amin'nyzazakely a tena misy olona koa tsy mahazaka maheno an'izany tantara zany na dia tsisy sary azy fa atao hoana moa fa fomban-javatra zany ao anatina vaovao ohatra nytony toizantsika andeontsika anaraka ny hoianao anatinona zay mba ataovy tsaratsara le vaovao ho ianao. Fahalana ankapobeny miompana amin'ny fomba fiteny malagasy indray no entina ho antsika androany a nanontanina an'ireo olona sendra anay tsy zoviana amintsika angamba ilay fomba fiteny malagasy hoe raha tiana ny vady ny rafozana ny tsinjovo mandeha raha tiana ny vady ny vady ny rafozana no tsinjovo mandeha inona ny tena dikan'izay a hoenontsika vetivety a ny valiteny vitsivitsy a nomeny ndreky tolona ireto. Mba toy izy kely hoe raha amin'izay ity hoabolany ity hoe raha tiana ny vady ny rafozana tsinjovo mandeha dia inona ny dikan'izay ny ray aman-dreny zany tokony jerena na ray aman-dreny akohonana zany ny vady ny rafozana tsinjovo mandeha dia inona ny dikan'izay fitiavana ny fianakaviana zany ny rafozana tsinjovo mandeha dia inona ny dikan'izay hoe raha tianao zany ny vadinao dia ny rafozanao aloha tsy maintsy jerenao aloha mba manampy anazy ianao zay tsaiko zany tsaiko e dia ny rafozany tsinjovo mandeha dia inona ny dikan'izay fanaja tsara e fanaja tsara
Tokantrano tsinona saripady be mihitsy fa tsara no mifanaja. Ravozana antsonjovo mandeha moa zany. Nantika an'izay. Nalidi povala ve zany lety tsy povako. Tena marina tsaiko. Tina mivady iny antsonjovo mandeha. Dina antika an'izay. Tiko izy dia tsy maintsy tsinjovina ny taobata sy ny tsetraretraretra. Tena tsy nampoiziko ianao ray aman-dreny nanao valiteny ohatra zay petsaka ny tanora nefa mahay an'ilay izy mihitsy teo. Zany hoe ilay izy zany ho an'ny olona manambady rehetrarehetra, zay ny dika ilay izy a, raha tiana ny vady ny rafozana no tsinjovy mandeha. Zany hoe rehefa mivoaka ny trano zany rafozanao a, hoe ho any ankapobeny tokotany any dia mba tsinjovina amin'ny lampy depôsy so di menjery izy tokotany eo. Zay tsinjovina izy rehefa mandeha. Da misy fiteniny fahazivazy fa ataony salaha zay dia zay nampimiata. Rehefa mandeha ilay izy, rehefa mandeha makany mivoaka ny tokotany izy zany dia mivoaka dia mba tsinjovina amin'ny lampy depôsy izy so di menjery izy dia andeha ho any ankapobeny any iny. Raha tiana mivady a ny rafozana ny tsinjovy mandeha. Ento. Ampiasao ny lampy depôsy. Eny ary anaraka ny diary ndray tsika. Ny farana androany ny festival de baleine zay natomboka tamin'ny 5 jolay lasa teo tany Sainte Marie. Somary niavaka ny lalonana famaranana androany noro hetsika maro samihafa natao tany an-toerana. Ny andinin'izay ary no ndeha hoentina amintsika avy hatrany ato anatin'ny fanadihadiana ity. Fahombiazana izay no teny malaza ary azo amintinana ny festival de baleine izay no tontosaina teto Sainte Marie nandritra izay 8 andro izay. Na dia teo azy ireo olana madinidinika toy ny tsifisin'ny sidina. Isany nanamarika ny lanonam-pamaranana izay notontosaina androany ny karnaval nandraisan'ireo fokontany miisa 70 anjara teto Sainte Marie. Somary niavaka kely anefa izany satria natao miendrika fifaninanana. Samy naneho ny mampiavaka azy tamin'ny alalan'ireo fomba mampanao noho izany ny mpandray anjara tsirairay. Fanjakavavy ny Sainte Marie tamin'izany fotoana izany Rem Petit na Petit tao alilo madamo nisan'izany mpanjakavavy izany tokolasy tompokovavy. Rehefa avy naneho ny fahaizamanao ny teo anoloan'ny mpitsara moa ny mpandray anjara isan-tokony dia nivoaka mpandresy tamin'izany ry zareo avy eo amin'ny fokontany Marmandi izay nitany ny larana voalohany ka nahazo omby iray sy varogony. Teo amin'ny larana faharoa kosa no nisan-dry zareo avy amin'ny fokontany Ambodifotatra ary fahatelo kosany avy eo amin'ny fokontany Ilonat. Ankoatra ity karnaval ity dia nisy ihany koa ny fifaninanana misy baleine ka ny volavoangona nandritra ny filatroana notontosaina ho Malerive dia entina hamahana ary izy irery akaiky ihany koa ny olan'ny mponina isaky ny fokontany izay andraiketa ny fikambanana Trôle de Dame. Na dia androany aza ny famaranana ny festival de baleine ho amin'ny titaona 1500 ity dia mbola mitohy kosa ny seho an-tsehatra ho an'ny androany Ariva sy Rampitso. Anisan'ny festival izay hita hoe tsy dia misy mahasamihafa azy amina festival hafa zay miseho eran'i Madagasikara satria raha iny karnaval hitantsika teo iny zao mino fa ohatra n'iny ihany koa ny karnaval rehefa atao any amin'ny donia ireny ary eto dia atao ny antsoava ho anareo izay mpikarakara festival retoko mba hamitadiava zavatra hafa hiavahana. Fa za zao mahita an'ireny zao mitovy amin'ilay zavatra atao le fomba ataon'ny olona tsy mitovy a. Satria le kisarisary sy ny ohatran'izany zany sy ny fandihindihy mety hira samihafa fa le programmation ny fandaharam-potoana indrindra fa amin'iny karnaval iny dia mitovy amin'ny zava-misy fifaninana izy dia fokontany mifaninana samy fo dia ilay zavatra ataon'ny olona sa mandihindihy amin'ny arabe dia fikambanana izy zavatra ohatra izany a tokony mitady zavatra hafa ary izay somary tsy hoe nanenenako moa zany fa ino moa fiteny zany hoe indrisy mantsy fa tsy afaka nanatrika dia ny karnaval teto Antananarivo a tsy dia tena azoko an-tsaina hoe ohatra ny ahoana ny fisehon'ilay izy na dia ampahampahany kely fotsiny hitako tamin'ny televiziona fa za zany mieritreritra hoe tokony mitady zavatra tena mba mampiavaka ana zavatra zay miseho a itsika tsirairay avy ianareo tsirairay avy zay mikarakara fety ohatra an'ireny dia iny zao dia mino fa i spectacle be indray ny Ariva dia tsy hoe ratsy akory zany fa mba mitady zavatra mba mampiavaka ny hetsika atao tsirairay avy fa dia lasa mitovitovy daholo ilay zavatra atao teny atsipla izy fa sarotra koa nge mitady zavatra hafa e raha za zao no sainao mitady mety tsy mahita fa ohatra an'iny ihany koa no ataoko.
Fa inona moa ny asan'ny mpikarakara fa tsy hiketriketrika an'izany? Ia. Ny maranantsika ny vaovao andro ny ary dia ireo vaovao ny fanatanjahantena. Iresaka ny vaovao ny Afrobasket tsika mazava ho azy rehefa eo. Fa milohan'izany aloha ny vaovao azo teo anivon'ny fifaninanana izay natrea ny makia tany Uganda tany dia na dia nandrisy ny Maurice tamin'isa telo amby telopolo no efatra amby roapolo aza ny makia tamin'ny lalao taloha amin'ny farany androany tamin'ity fifaninanana iakarana amin'ny dingana aitya dia ohatra nikiatranatrano ny lalao farany ho an'ny Uganda sy Botswana satria tamin'isa mavesatra sivy amby dimampolo no folo no nandresen'ny Uganda ny Botswana izay nanahirana antsika ny nifandona taminy anefany tamin'ity fifaninanana ity. Mazava ho azy noho izany fa i Uganda no tafita ho any amin'ny sokajy ea hanomboka amin'ny topolovana ho avy io isolo ny toerany Tunisie. Tsy nitsangamendry rehefa na izany ny ekipa malagasy satria nandresy intelo be izao fa teo amin'isa no tsy ampy satria misy kajikajy voa ho antsika mpahay rugby misy ny ekara eo amin'ny isa sy ny fanafiana tonga ny esia ary dia mahazo bonus offensive izany hoe mitombo ny isa azony ekipa izay nampanatombo ny Uganda nanoloana ny makia tamin'ity ny tanàna lalina faharoa zany mazava ho azy ny makia de Madagasikara tamin'ity lalao kanina unbt satria ray ihany no tafakatra ao anatin'le na un a ray ihany isolon'ny toerany Tunisie fa ny zavatra saika anotaniako zao tsy de arako ilay fa elako tsiny a fa nga izy io tsy azo natao matcha parallèle zany hoe natao amin'ny ora anakiray mitovy a ny matchan'ny Madagasikara sy Maurice sy Uganda sy izy ilay anakiray Botswana amin'izay mba tsisy an'le comberga satria efa be de be ny formule na ny raiky poy zay atao amina resaka championnat ohatra antony a atao parallèle ny matcha farany sy ny meloha farany amin'izay mba tsisy an'izay loatra hoe a kanefa raha efa samy fanaraka moa indrisy anefa fa io izy io mety resaka adina afrikazay mihitsy resaka adina afrika kontinantala sy afrika oseany indianina izy ity satria hoe tsy tianjareo lasany ety amin'ny oseany indianina zao satria ny afrikanina koa manko ny avy amin'ny kontinantao dia mieritreritra fa isika dia tsy afrikanina fa isika koa ny eny miakana amintsika zany mandora ngay findrany azia any azotsika tony zany anisan'ny lalao afrikana zay natomboka androany ihany koa ny afro basket mazava ho azy a tonga dia hoarahantsika ny sary a satria mahaliana nanomboka hatreo amin'ny fanomboana ty zao tamin'ny efatrora tolakandro teo a mahery kely no nisy ny filaharana ho an'ireo ekipa mpanjary aratsina amin'ny sary somary mahaizy satria novonoana mihitsy nijiro lapan'ny fanatanjahantena mba nomezana lanja nyity filaharana ity a mazava azy moa rehefa ohatra zao dia tsy milahatra tsony ny ekipa fa solotena fotsiny a mitondra saina malagasy avokoa zany tena marina FIBA Afrika no natao teto amintsika nomboka androany talohany io dia efa nisy lalao a nisy lalao maromaro talohany anakoro talohany io a ny vokatra aloha metsika dia lavin'ny Tunisie tamin'isa lavin'ny Angola tamin'isa valo amby enimpolo no fito amby dimampolo a i Tunisie ary ataorian'izay a ny ray vondrona amintsika tsy nampoizy marina andresen'ny Nigeria any Egypta tamin'isa efatra amby dimampolo roa amby dimampolo na dia fantarika aza i Egypta hitantsika tsara zao a ny karazana fampisehoana maro samihafa toy ny karazana dia izay nandrakofana ny tilonona mpanokafana itya izay mazava ho azy moa zany fa dia nahafapoa nahaliana ny mozika ny fangaro tao ny mozika gasy a ny mozika afrikanina ary dia nitotorebika tokoa ny mpijery dia nitrakianja ny mpilalao malagasy a mbola tao anatiny dia hita ho famborona teknika ihany koa nentin'ny mpanazatra mihitsy hoe tena homanana ara-moraly ny mpilalao a reti ny ekipa ifanandrina Maroka sy Madagasikara ary dia nanomboka ny lalao a hita Maroka reny mandohalika reny satria Madagasikara tsy mandohalika samy mandohalika avokoa hita ho vonona hatrany am-piandohany ny ekipa malagasy na izany any rotota dia efa tany amin'ny fahatelo sa fahefatra metra nylaovana vao navaky atody ny malagasy a ary dia nisy moa zany a ny fanerena raha amin'ny terme teknika basket dia fanerena tany ambony natao mpilalao malagasy nampisongadina indrindra Andry Faneva sy Jessica ary dia miatataka ny score raha zay no azy ilazana azy Francis satria dia teo amin'ny fizaram-potoana roa voalohany dia efa mitarika anisa roa amby telopolo no roa amby folo isika malagasy a tamin'ny fialatsasatra ary dia mazava ho azy a ny farana tamin'isa mavesatra roa amby enimpolo
nisy noho ny 25 ny lalao antsika Madagasikara ny anatam Maroc rampitso dia ifandona amin'ny Nigeria sika Nigeria izay nandresy any Egypte teo ary ho amin'ny alatsinainy no ifampikatroka amin'ny Egypte dia aorian'izay iatokely ary dia ifandona amin'ny Zimbabwe indray na dia somary vitsivitsy aza mpijery tsy toy mahazatra dia hita aona vitrika tokoa nefa ny fanohanana eto izany dia adintsika izany mba manentana ny vahoaka malagasy rehetrarehetra indrindra ianareo izay mandalo eto Antananarivo eto a mba ho tonga anoana mavitrika ny ekipam-pirenena malagasy miatrika n'ity afro basket homana ity atsy amin'ny lapan'ny ankizy ohatra hoe lapan'ny ankizy mpisavalalana lapan'ny fanatanjahantena etsy Mahamasina etsy zany hoe izy io a mbola mety aharitra herinandro tapabolana eo amin'ny alady heri no tapitra no final dia mba entanina zany tsika tsirairay avy zany mba andalo sady mba anontany programma eny amin'ny gazety eny ampetadrindrina eny any amin'ny televiziona any amin'ny radio any mba samy eno eny daholo mihitsy a satria ny antony mavitsy ny olona ihany koa aloha eo ny andro mangatsika fa eo ihany koa no hoe mbola tsy tena ampy loatra ny fampafantarana an'izy ity na dia efa nisy fanapoapoana ihany ary nandritra ny volana vitsivitsy angambo zay satria zao mety voataitaitra daholo olona ay tokoa moa zao le izy ka zao le izy ka ndao dia mirasoa ny ekipam-pirenena malagasy amin'izao fotoana izao moa malimy fandona Mozambika mitarika amin'ny isa valamby 30-25 i Malia zay tompon-daka farany amin'izao oretina malina antsika ihany izany na dia tsy mikasika antsika mivantana azy ary ity vaovao farany ity dia makasika ny taranja fifaninanana fanamorina fiarakodia izay mino a fahaliana ny Fransy ihany tokoa satria ikisaka kely amin'ny faritra morony maniny ny ralia amin'itya dia izay morony maniny kafany korsa tômôbila tsy dia mahaliana loatra izay mazava azy moa zany fampifaninana saika avy aty andrenivohitra rehefa kalaza maromaro manodidina 5 eo ny ekipage hiatrika izany fananana zany zay ho tanterahana ny 5/17/2020 ary 8/18 volana jolay ho avy izao ho arantsika fanazavana anatin'ny fifaninamania any amoron'ny rali itotaly 5/17 faingo 0 km ny alavirandalana amin'ity rali damoromany ity izay ataony 5/17/2020 ary 8/18 jolay ho avy izao araka ny anarany dia any amin'ny faritra moromani no anaovana azy ka ibana kokoa ny eo amin'ny distrika anambositra renivohitra moromani ahitana dingana manokana 10 izay totaly 15/0 km mahery izany isany teny havaka sy olava indrindra ny any amin'ny epp ranopi izay efa ananika ny 20 km be izao tsy latsa-danja amin'ireo koa nefa ny eo amin'ny sahany mera 5/10 km mahery kely ny any ambalasoa ray sy soamandroso izay samy manodidina 7/10 km eo eo ny teny fampisehoana dia nisy lalom atao eny Ankorombe izay refa 2 km mahery kely samy tsy mbola misy mahalala an'ireo mihitsy ireo ekipazy ifaninana kanefa nanambara ny fahavonoana sahady andrombaka izany ny ekipazy Bouma sy Bertin izay mitarika vonjy maika amin'ny fanahy nasionaly vonona indray zany ny ekipazy Bouma sy Bertin groupe elite hiatika an'izany mansa faharoany championnat de Madagasikara zany etona dia première édition izy ho an'ny moromania zany a any ambositra zany zay ataoko hoe lalana ho an'ny retsiretsy oa tsy mbola misy mahafantatra hoe ho tsara sa ho ratsy fa dia androany moa ny fotoana zany a ahafantarana an'izay lalana izay dia izay dia maome toko fa ame vokatra tsara sy ame zavatra tsara ho an'ny mpakafy rehetra na ny any an-toerana na ny vokatra ho anareo mpanaraka tia Antananarivo zany ny atrehana anazy aloha miankina amin'ny etahana lalana sy anina moreko fa normalement tokony ho tsara aloha ilay izy zany tokony fandehana fa 8 heures efa any fa miezaka fotsiny manao noty tsara sy reko tsara dia 8 heures vokany avy eo ny alatsinay izao avokoa no iangeta Antananarivo renivohitra ireo mpifaninana mba hanao ny famantarana ny lala ny faninanana na ny reconnaissance mazava azy fa ho ady mafy ity rali damoromany ity satria tafiditra ho dingana faharoa amin'ny fiadiana izay tompon-daka ny Madagasikara mba hitan'ny raha sady efa hita loatra zany ny agnatanana zany ko dia entanina aby zany agnareo rehetra zay ty Antananarivo ty mandana midiny a izay rali agnambositra agny zany dia agny amin'ny ambalasoara igny dia agny amin'ny faritra imady igny zany agny amin'ny faritra magnodididiny rehetra igny a ny teo moa zany efa nohoentina teo ihany a ny avy amin'ny faritra Bemaha satria zanaparitra io a na dia ao anatin'ny faritra moromania aza Bemaha io a zay nentina teo a dia ao anatin'ny vovoka ary ty ny fanamariana zay tsy azotsika tsaina mahafana dia mahafana ohatra ny any mahajanga ny any Bemaha ka le izy efa moyenne ouest efa mihoatra efa mitovy filaharana amin'ny ritsirony mandidy zany izy io
zany efa tsy tia amin'ny plateau loatra intsony kanefa mbola tia amin'ny plateau satria ao anaty cuvette izy io ao anaty lavaka be mamony fitenin'ilay olona teo anazy iny fa anaty cuvette zay tena lemaka be ary ho anareo fanampanazavana ihany keoa ho anareo zay tsy mahalala dia misy ny service civique na ireo miaramila aminao satroka maitso misahana indrindra momba ny eo ihany aloha ny fandriam-pahalemana satria maha miaramila azy dia misahana fandriam-pahalemana fa ho an'ny famokarana eny tontolo ambanivohitra kokoa ny tena esandrareo reo efatra amin'ny andron'ny repoblika voalohany na afantarana fisiny zay service civique zay zay tsy fantako moa ny anaran'ny service civique amin'izao fotoana izao mibere maitso ino anetso anazy miaramila izy zareo reny miaramila amin'ny satro maitso zay mihitsy farany ara-piso a no hiatrika aminao faharohan'ny pare a Madagasikara ny jokera iona amin'ny rosia ary ny tenisy wimbledon dia resin serena williams tamin'ny setaroana ohatra enano efatra enano efatra ilay espagnol garbin moguruza teo amin'ny lafamaranana ary de lasa serena williams zany ny amboara amin'ity mazava ho azy raha zany zao vaovao tsy arako zao zany iza ny nandresehan'ny maria sharapova serena williams ay serena williams nandresehan'ny maria sharapova tamin'ny lalao marsadalana omaly ny tena moa zany vahiny avy tonga eto Antananarivondray zany nandritran'zay andro vitsivitsy naty atr'zay dia efa be dia be ny zavatra tsy araka dia inona fa ho betsaka ny vaovao araka amin'ny herinandro io hitondrako ny vaovao avy any faritra boeny tsy arakao koa zany zao fa ny lafamarana ny lehilahy dia numéro un sy numéro deux tsy fantatro djokovic sizy federer rovino rapitso zany ndray hoarako zay tantaraiko amin'ny herinandro ndray eny ary fanome fotoana amintsika ndray koa amin'ny herinandro a manomboka ny alatsinainy a amin'ny fitora sasany ariva ny logitia ny drumine mitohy hatrany a mandritry ny ala sy mandritry ny andro hoanao veloma tompoko De l'actualité dans le JT avec Naturo. Naturo, naturellement sain. Telma, sa fit que numéro 1 Malagasy, nanoutchawanao teo. Pietsara ni elovang. Matir coucou. Ma fille chérie. Le goût encore plus goûteux du beurre dans le JT avec Yellow Band. Tennessee Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endry miavaka ao amin'ny tendance reality miaraka amin'ny logité extra propre sy manimba lamba mihitsy extra propre tompony fadiovana ity yaourt authentique naturellement très bon mazo herisy tanjaka isan'andro miaraka amin'ny yaourt ity atao anatin'ny logité